Atolotry ny Radio Plus ho anareo mandritra ity herinandro ity. Mandova velona. Tantara mitohy nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireo nanome aina ny tantara, Tolotra Andrianarison sy Romy Harimanana, niaraka tamin'i Clarisse Rajaonah, Prisca Rakotoarimanana ary Haja Randria. Nandray feo sy nanatontosa, Haja Randria. Andro faharoa. Efa mba nanahoana ianao izay rainy a? Efa mba azoazo ve e? Efa tsy dia manaintaina intsony aloha ny vatako e. Ohatran'ny mbola mahatsiaro reraka fotsiny aho izany. Hay, efa mba tsara aloha izany e. Mila maka aina eo ambony fandriana foana ianao aloha hozy ny dokotera an. Mino aho fa ho afaka tsikelikely eo ihany izany harerahanao izany e. Ary tsy maintsy manao fitiliana indray izany tsika rahampitso ry Violette e? Ie! Efa io naterin'ny dokotera eo ambony latabatra io ny taratasy anaovantsika azy ko! Amin'ny valo maraina hono tsika no midina any amin'ny labo any. Dia aiza indray no hahita vola amin'izany? Tsika ary ity efa lany vola tanteraka. Aza omena tsiny aho Ramaro a! Izay hahasitrana anao ny tanjoko. Fa fa nisy inona ry Violette a? Ka tsy maintsy nivarotra an'ilay tranontsika teny Besarety ange aho e! Tena tsy hitako intsony izay ho raisina Ramaro a! Efa lany hevitra tanteraka aho. Fa tsy maintsy tonga tamin'izany mihitsy ve ianao ry Violette a? Tsy maintsy Ramaro a! Eny fa na dia ho tapitra tamingana ara ny fananana niarahantsika niaro raha mbola tsy sitrana ianao dia amidiko daholo ihany. Voaloham-pananantsika ange iny trano iny ry Violette e! Aa, ny fahasitrananao mbola ambonin'izany Ramaro a! Na mbola ohatrinona na mbola ohatrinona lany eo. Dia ohatrinona no nandefasanao ny trano ry Violette? Aa, aza mieritreritra an'izany aloha e! Hitady aretina hafa eo indray ange ianao amin'izany e! Tsy niantso anah akory ilay kalamanitra iny an! Fa ahoana ary? Sa mety tsy raikitra indray angamba? Ary maninona moa raha resahako any le rangahy fananontany anah iny e? Sao dia mba izy no hahalasa an'le tranoko? Sady raha zany vidiny zany mety mba misy kely hinanan'lah ihany Raoelina. Andraso tonga dia ho any amin'ilay rangahy iny mihitsy aho. Ah, azoko ihany ny vola rehetra marina. Indrindra moa fa ny ahy manokana. Efa saiky nafoy mihitsy izy ireto. Soa ihany koa aloha fa tsy nampahafantariko an-dRaoelina ny ketrika rehetra nataoko e! Efa saika hijabaka indray mantsy ranadahy. Ha! Ko raha tsy paiso akoho anay kofetsenao foana eo. Na dia lamatoa ary ianao tsy misy dondrona eto akory ka hoe hanaiky ambakanao isaky ny mihetsika izao. Izao mba manana tombony tsara aho. 2 tapitrisa be izao! Tsy ho lazaiko mihitsy aloha hoe laviko 8 tapitrisa ilay izy e! Efa iny 6 tapitrisa iny nifanarahana tamin'i mama dia izay. Dia ny ambiny aty am-paosiko! Ary aleo aloha handeha ho any amin'ny hopitaly haingana. Tsy maintsy ho ateriko izao dia izao any amin'i mama mantsy ireto vola ireto. Izay aho vao mody miaraka amin'ireto anjarako ireto. Hum! Ary inona ny ataon-drazoky vavy aty Besarety vao maraina? Sady mamikiviky sy mitsambikimbikina mihitsy ange izy izany e! Hay! Izay vao fantatro! Avy tao amin'ilay olona nividy an'ilay trano izany izy iny. Dia maninona no mandeha irery aty ka? Tsy izy dahy moa no efa hoe miandraikitra ny fivarotana? Misy tsy mazava izany ka. Iny fa nandray taxi. Andeha ho aiza ary izao iny? Ho any amin'ny hopitaly ve? Miala tsiny aho razoky fa saika haka ny anjara birikinareo a. Be dia be mantsy ilay vola ilaina any amin'ny hopitaly dia nirahan'i mama aty ako. Maninona? Anjara biriky ahoana e? Oadray! Ka ny fanampiana azy mivady amin'izao fitsaboana an'i dada izao ko. Sao dia heverin'dry dada sy mama fa banky fangalana vola ry aty amiko. Sady amin'izay aty ampiasanako mihitsy ve lesy ialahy mitonatonana? Ka ohatry ny rano ange razoky ny fandehanan'ny vola ao amin'ny hopitaly ao e! Nareo koa moa tsy mba mandalo any mihitsy ko aiza ny ahafantaranareo an'izay zava-mitranga any? Fa mbola tsy ampy herinandro nge lty izay ry tokony nahalafosana an'le trano tery a Besarety e! 6 tapitrisa ny vola azo tamin'izay. Tsy nisy nanombinana na ariary 100 ary fa natotona tany amin'ny hopitaly daholo. Ka inona indray? Marina tsisy diso izany razoky a! Saingy malahelo aho milaza aminao fa 50 ariary sisa ny vola ao amin-dry mama amin'izao tsika miteny izao. Mbola vao mampividy fanafody hafa indray ary ilay dokotera ao fa mbola tsy misy vola dia najanona ao fotsiny aloha. Fa ahoana lty e? Diso mirobaroba kosa angamba ry dadako. Aiza ve dia hahalany ohatrinona ao anatin'ny herinandro? Hanome ve nareo sa tsy hanome fa mbola tsy maintsy handalo any amin'ny bavy aho zany. Sao dia ho taraiky eto fotsiny. Andraso lesy fa le ty koa za mandodona be tsy afaka miandry ahy ve ialahy fa hiomana vetivety dia hiaraka amin'ilay. Ohatran'ny tsy matiko lolo izany fandaniana mihoa-papana izany mantsy. Fa angaha mahatsiaro manana adidy hono izato lahimatoa Andramarikoto? Aza mba mifanany ihany ry Toky a! Haka akanjo mafana vetivety dia ho avy. Haingana nareo e! Iza ao e? Izay ihany ry bavy a! Hay ve razoky ihany e? Mandroso. Ah! Angaha koa mba hitan'ilay Toky ny tranonay? Ahoana no tsy ho hitako e? Nareo no tsy hita mihitsy na eny amin'ny hopitaly na any an-dry-mamako. Ka manao ahoana nareo ato? Zao e! Salama tsara fa mbola mitady. Fa angaha moa tsy samy mitady daholo e? Ka nareo ange Raoelina tsy misy eritreretina ankoatry ny tenanareo e! Ohatr'izany koa le Toky. Fa ny ahy, za rery nge no mamelona an'ireto kamboty keliko ireto e! Za mihitsy ary no tokony hijerenareo matetika an-dry dada sy mamako. Reny nge no tena fianakaviana e! Vao tonga tany nge za Toky tamin'ny herinandro e! Le nanatitra an'le vola iny, ko inona indray? Ny fahatongavana matetika ny ilaina ry Manitra a! Tsy tokony no vitan'ny fitsidihana fotsiny. Elah koa zany dia mba miangatra ka! Za nge lty sady manaty baro an-janako no maka sy manatitra an-dry zareo isan'andro e! Fa misy resaka mba tiako atao mitokana aminao ry Bavy a! Raha mba mety dia mba mangataka an'lah aloha hivoaka kely ry Toky a! Hay, tsy maninona ka! Resaka tsisy idirako ve moa fa zao ry Bavy a! Tonga haka ny anjara birikinareo aho. Ohatran'ny nataoko tany amin-dRazokilahy ihany. Ho fanampiana an'i Dada sy Mama ny ataon'izany e! Tsy azoko. Fanampiana inona indray? Ka zany mihitsy nge ry Manitra ny valim-panontaniana azo lery tamiko e! Ohatry ny mahagaga ihany a! Fa tsy voatapitrisany akory ny vola nateriko tany e! Ka tsisy fantatrareo ny fandehan'ilay vola ao dia mora aminareo ny miteny ko! Aa! Za kosa aloha tsy manana e! Ko raha tsy adidy any am-piangonana izy ity ko! Za ary efa mananotena kely ity! Mandehana ry Toky dia ilazao ry zareo fa efa mitrotra am-bavaka an'i Dada izay telo mianaka kely hoe. Eh eh, mampilaza fotsiny aho e, asakasakareo io. Ary aleo aho hivoaka fa tsy mitovy ihany nareo. Any ivelany aho miandry anao Razoky a. Tonga dia mandehana lesy e, za mety mbola ho elaela. Fa angaha tsy hiaraka amiko any amin'ny hopitaly indray nareo e? Andana hoa fa tonga any aho. Ie, ka ho ento ary izato resaka ao e. Melohan'ny. Alohan'ny hitenenako aloha ry bavy dia miala tsiny aho milaza aminao fa fantatro daholo ny fika malotonao rehetra. Hum, tsy azoko. Maninona tsara Raoelina a? Fika maloto inona? Za azo odiana fanina ary manitra. Nenao vao mamono ny ahy efa vaky ravina. Ary tsy Raoelina mihitsy ny ampianarinao manao afera izany. Afera inona e? Dia inona no idirako amin'izany? Ee, ela be izany e! Omeo fotsiny ny anjarako tamin'ilay tombony azonao tamin'ilay trano e! Ary aza mbola mieritreritry ny handainga fa efa tsy misy miafina amiko na ny vola any am-paosinao any ary. An? Andraso aloha e! Inona daholo ny dikan'izany? Maninona raha tonga dia mahitsy fa tsy mihodinkodina e? Ory manitra! Omeo ny rohetsiko dia aza mampiakatra ny tambaviko ianao a! Sa ho tantaraintsika ny toky koa dia amin'izay miampy ny olona mifampizara? Fa taiza no. Ndry hoa tsy mbola mpiady! Maninona raha maka formation tsara aty amin-dRazoky aloha e! Fa ahoana koa ary nahafantaran-dRaoelina an'izany? Nefa tena efa tsy nilaza tamin'iza n'iza mihitsy aho. Sa ve le tokotokon-doza iny indray e? Tsy maintsy iny mihitsy e! Dia izaho fotsiny no mody ampangotsoan'ity eto. Fa inona ity mampiana any e? Sa alaiko le poketra? Izao Raoelina a! Tsy misy an'izany rohetsinao izany eo. Vola kely fotsiny nomen'ilay mpanerana ahy. Za ary ange tsy. Fa tianao ho lazaiko eto daholo ve ny nahafantarako an'izany e? Mbola handingana an-dRaoelina ihany? Ka mpanera ange ho'a no nahalafo an'ilay izy e! Dia. Olona mpanambola eny Besarety no nividy an'ilay trano e! Ary vao avy naka vola tany ianao nandalo tany aho. Ny tsy nampoizinao dia namako mpiara-mianatra amiko taloha io zanak'io rangahy io. Ka ahoana? Mbola hitady valinteny hafa ihany sa. Oadray! Ary toa tsy matemy fa mivalo arika fotsiny e! Ka le vola ange Raoelina tsy eo daholo izao fa niantohako biriky izay e! Dia mety any amin'ny faran'ny volana any mihitsy ngamba vao tafaverina. Tsy maintsy tonga dia nahodina mantsy ko! Dray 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 dray! Zaza mba hivarotana saka be loha ry Manitra a! Mbola be loha lavitra noho ny saka amidinao amiko aho! Fa inona koa ary no andeha handaingako amin'izany e? Tsy misy vola afaka omena anao izany ato aloha. Efa lasany daholo. Dia tsy maintsy miandry ianao. Hum. Samy hampiasa fihetsehana izany tsika? Eny ary. Tandremo kosa tsy hahazaka an'izay valiny a! Dia efa miteny aho izay. Fa angaha dia ho entina lolompo ohatr'izany izy ity e! Ka izay no tadiavinareo ka! Tokony izay hitadiavana mpividy vaovao an'ilay tany eo izao no eritreretina fa tsy izany. Efa mikaikaika tsisy vola sahady mantsy izy mivadiko. Aza matahotra ndry fa efa nahita saha lafo dia lafo an'ilay izy aho e! Re nareo teo? Mandova velona. Tantara mitohy nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireo nanome aina ny tantara, Tolotra Andrianarison sy Romy Harimanana, niaraka tamin'i Clarisse Rajaonah, Prisca Rakotoarimanana ary Haja Randria. Nandry avy eo sy nanatontosa, Haja Randria. Mbola hitohy.